Salama daholo. Zavatra anakiroa no ho resahako a, no tiako ho resahana androany. Ny anakiray a, resaka predator a, ny anakiray a, resaka anakiray a ho an'i Rajoelina fotsiny. Tsy fantatra hoe atomboko amin'iza fa tsy mino atomboko atombokontsika ho an'i Rajoelina. Zao zany aloha mbola afaka tsy mijery nareo, afaka tsy mihaino fa afaka mihaino koa de afaka mijery a. Ho an'i Rajoelina zany aloha ty video voalohany ty. Ataontsika hoe normal raha invité hono, ataontsika hoe invité iny izy zany, invité izy zany a, invité Rajoelina hijery sy hanatrika ny JO 2024, Jeux olympiques. De tena tonga tokoa izy a, tena ho avy tokoa izy a, Rajoelina et les 40 voleurs. Zavatra entre parenthèse kely fotsiny a, zavatra mampalahelo fotsiny de zao, misy mpianatra, misy nam- misy mpianatra, misy Malagasy mpianatra nanao dossier complet a, hébergement, demande a, ny compte a, et cetera, complet fa lavina ny visa-ny. Fa reto zany a tonga de mahazo visa fotsiny am'zao, entre parenthèse fotsiny iny. De ho avy zany ny enjana hozy tsika, ny enjana moa zany ny fiantsoantsika azy matetika, ho avy ny enjana zany a, ny tiako hahatongavana fotsiny de zao, ialahy Rajoelina tsy hoe hijery olympique 24 heures sur 24 ialahy akory. Miala tsiny aloha am'zay tsy mahataty an'le atao hoe ialahy a, fa amiko Rajoelina tsy président mihitsy a, mijanona sans qualité Rajoelina amiko, ohatran'ny izy tainoino iny. Ialahy tsy hijery na hoe isan'andro isan'andro maraina hariva hijery an'io JO io, na hoe tsy ho avy fotsiny lahy a, juste hoe hijery ny ouverture, fa tsy maintsy misy le ketrika, tsy maintsy misy le entana hoentina, tsy maintsy misy le tsena, eny tsy azo avela. Zany hoe tsy mifantoka be amin'io JO io mihitsy ny Rajoelina akory. Ny lohakeliny lahy tsy mifantoka amin'io mihitsy a, fa mangila tsifina ihany lahy. Hoe manao ahoana ny any Madagasikara, manao ahoana ny ao an-tanàna ao a, manao ahoana ny mpanohatra, sao de mitroatra. Fa raha amin'ny elahy zao no mitroatra ny olona ao a, de ho sahirana lahy. Efa nisy a, eto moa zany zao Rajoelina, efa nisy fangatahana nataoko tamin'ny autorité teto a, ny hihaona amin'i Rajoelina. Eto moa zany zao de efa mifankahalala daholo zay a, na ny fanjakana, na Rajoelina, na za, na ny tribonaly, na ny polisy, na ny gendarme, efa mifankahalala zany a io resaka Rajoelina io. Nangataka ny hihaona tamin'i Rajoelina tam'izay ary namaly ry zareo, mbola ato amiko ato ny message a, avelako ato amiko ato, namaly ry zareo hoe bon, on peut discuter, zay. Azo heverina zany ozy izy fa zao huit eo, fantatro Rajoelina fa tsy hanaiky an'ilay izy aloha. Za no nangataka tam'izay fa tsy ny diaspora, fa am'izao teny itenenako zao a, mangataka indray ahako, mangataka amin'lah Rajoelina, mba atsoy kely a, vorio kely le diaspora, ary aza ataon'lah an'le style an'lisany hoe miafinafina any ambadika any de mamparatsy ny TGV any ny any, fa indrindra indrindra teneno, teneno mihitsy, ianareo le mpanohatra a, ianareo le mi-critique an'alava io a, ny tsy mi-critique ny fanjakana am'izao fotoana izao, tongava, atsoy, nareo le manakihana an'alava io e, de aleo tsika mifanatrika, de aleo tsika mifanazava. Io tsy misy hoe fisamborana, tsy misy hoe andeha hanao gidragidra akory. Raha ny tena tiako, raha ny tena tiako raha de tsy miantso afa-tsy ny mpanohatra raha, tsy manohaka mihitsy ny mpanohatra, zay manana ho lazainy zay. Ho lazaiko amin'lahy ny alahelon'ny vahoaka. Fa ny any moa ny any Madagasikara moa tsy afaka miteny, fa zay miteny de kendaina isany, zay miteny de gadraina isany. Manana ho lazainy zay eto. Aleo raha miantso lahy moa zany tato Toamasina tsy maintsy misy raha mety io, tsy maintsy hisy ny olona ao amin'ny Sciences Po tonga ao a, de ho sahorana ho sahirana indray raha ny tay am'izay. Ary raha hanao an'izay lahy Rajoelina ataovy eo amin'ny ambassade malalaka ao. Tsy misy korotana io, samy mandray ny responsabilité-ny. Raha tanteraka izay efa fihaonana am'izay a, de ho hitantsika ny tohiny. Manana ny maha izy azy ny diaspora eto Rajoelina, manana ny maha izy azy ny diaspora na miadana izy na sahirana. Fa mampitovy an'ireo am'izao fotoana izao momba ny firenena de hitany fa hita fa. C'est le plus pauvre du monde. Tsy ny tim mamorona akory na ny MFM mamorona na ny candidat mamorona fa ny Banque mondiale no miteny. On est le plus pauvre du monde. Ville le plus sale, Antananarivo. Ny corruption tsy lazaina intsony. E vahoaka mijaly a. Jaliana moa zany fa de ampijaliana, zay no tena marina. Ny Malagasy a ahofa, amidy, atao sorona. Ialahy te hanana fampandrosoana, e tsy maintsy mandroso Madagasikara fa raha ny sitrapony, raha am'izao fotoana izao aloha tsy handroso mihitsy io. Miroso izy fa miroso io itsika mandeha zao miroso any amin'ny famonoana samy Malagasy io. Zay ny zavatra tiako tenenina androany. Alefaso ny antson'ny lahy. Tonga eto Paris lahy antsoy ny mpanohatra. Fa ho avy zay. Ary misy ny tsy sahy moa mazava ho azy misy ny tsy sahy fa na za na za rery tonga any aho. Rehefa tsy vita asa eo ataon'le sivy ireo foza miaraka amin'lah tonga eto Paris ireo a, ireo mahita ny vidéo-ko daholo ireo. Antsoy ny diaspora de antsoy mihitsy hoe le areo le manakiana ireo, le mahita kianina amin'izao fotoana izao a, mahita ny tsy rariny, tongava raha fa hidinika. De hifampiresaka tsika amin'izay fotoana izay a, samby olom-pirenena tsika amin'izay fotoana izay. Ataovy ohatran'ireny ohatran'ilay style ataon'ilay any amin'ny faritra any Madagasikara ireny hoe tonga eto aho fa reko daholo ny fitarainanareo a, reko daholo ny zavatra mahazo anareo ka tonga eto aho a, dia izao no ataontsika, ataovy ohatran'izay tonga eto ialahy izao. Fa izao eto indray aloha tsy azon'lah ahodikodina ohatran'ny any, nanaovan'lah blabla fotsiny. Raha ohatra moa tsy misy izay fihaonana izay a, dia ho lazaiko anareo eto ihany hoe inona ny zavatra hiseho. Zay ny amin'iny, zay ny hafatra ho an'i Rajoelina iny. Miditra amin'ny resaka faharoa aho, ny farany le resaka predator. Io predator io a, aloha avoaka ny moa, avoaka, ah, zay no tena nahatonga ahy hanao vidéo androany. Avy eo avoaka ny marina amin'izy. Io predator io a, indraindray ataontsika sangisangy fotsiny. Hoe misy predator ny téléphone là zao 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 indraindray. Fa ny réalité, io ry zalahy dia zao, Ampiasain-drahalahy mihitsy io predator io hamonoana antsika, sy indrindra fa nareo tanora. Tsy ny machine akory na le logiciel akory no mamono an'lisany fa ny olona mampiasa an'io no mamono an'lisany, no mamono antsika. 2021 tsika nahazo an'io contrat-na predator io. Fa tadidinareo tsara. Logiciel izy io a, ny surveillance sy espionnage. Ny antsika moa zany predator io fa misy koa izy any any Israël misy Inos izy anaran'izy iny ty Inos izy anaran'izy misy karazany izy io fa rehefa mivoatra be le izy. Ny antsika io predator io zany predator io de logiciel surveillance sy espionnage hozy ahako hum ny araha-maso amin'io a ny olo ireo journaliste ireo a ny avocat etc indrindra indrindra fa anarahana ny opposition amin'ny politika. Ny tena nangalana io an tamin'izany fotoana izany, 2021, dia satria nisy ilay hoe nisy mitady hanao coup d'Etat. Azonareo an? Tsy asiako resaka ny société Sequoia, ny Telerex sy ny Nexia, ny Nexa, tsy asiantsika resaka ireny. Fa tamin'izany fotoana izany, mbola tadidiko tsara ilay général satria niresaka matetika taminy aho, général retraité izy amin'izao fotoana izao, ancien chef d'état major. I Nirinjatovo. Niteny nazava tsara izy tamin'izay fotoana izay fa ny ilana an'io predator io dia ny hanarahana maso ny corruption, ny commerce illicite, ny harenantsika ao à Madagasikara, ny harenan'ny Malagasy dia ny trafic d'or. Izay ny ilana an'io. Saingy tsy noraisina ilay izy a, tsy noraisina ilay izy. Fa naverina, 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 naverina ho any, naverina ho any amin'ny fanjakana le le predator. Zany hoe lasa amin'ny présidence, nomena amin'ny présidence ny tiako tenenina. Contrat ana 4 millions io predator io, 4 millions sa 5 millions zay ao anatiny ao anelanelan'izay. De tsy heno intsony le predator rehefa avy eo. Fa rehefa nitrandrahana izy amin'izao fotoana izao a, efa hatry ny ela moa izany, dia hita fa ampiasain'i Rajoelina izy amin'izao fotoana izao a, ampiasain'ny foza ny predator amin'izao fotoana izao. Ny fomba fampiasana io, nazavaiko anareo kely, ny fampiasana io dia izao, mandefa lien fotsiny izy, n'importe quel lien. Ataoko exemple ohatra, raha ohatra antsika olympique moa zany zao, raha ohatra hoe tia zavatra olympique, ohatra hoe toy izay tia athlétisme anao ohatra, de asiany momba ny athlétisme kely fotsiny hoe olona mihazakazaka na ohatran'izay de manintona anao iny ka iny ianao mi-clique maka lien amin'iny, ity ny lien hozy izy de vao tsindrinao iny, ao anao tafarina ao, rakotra ao. Raha ohatra ianao olona tia baolina, asiany sarina baolina fotsiny ao an, de iny ianao fa mipingapinga amin'iny, Vao manindry anao aho maka ny lien iny dia tonga dia tafiditra. Azony amizay, trohany amizay iny message nao rehetra rehetra ao a. Zay message miainga eo dia hitany. Ary amboritany à partir an'izay ianao a dia azony henoina. Azony localiser-na permanence. Io Lola, Lola migadra amizao fotoana izao io anteny fantany tsara zany, zay zay no nazahoana azy. Tadidiko tsara. Io predator io no nampetahan-draharaha an'i Rasoamaro Roland. Izy migadra io. Fantany izany. Dia ny tonga amin'izay amin'ny vokany amin'izao fotoana izao. Izay no mahatonga tsy maintsy hiteny. Ny vokany amin'izao fotoana izao grave. Efa misy, efa betsaka ny maty tamin'io an. Efa betsaka koa ny voasambotra. Fa saingy tsy rentsika sady tsy re tsaika. Misy koa moa zany efa nigadra fantatra efa zay fantatsika. Fa ny farany zao an, de aleo vakintsika ny resaka. Mba hahatonga saina antsika rehetra rehetra sy mba hitandreman'ny rehetra rehetra ireo tanora ireo mba hitandreman'ny rehetra rehetra raha ohatra kelikely saina. De zao, henoy tsara, vao haingana tamin'io Facebook io, Ity Facebook itony an, nahitantsika ny tantaran'i Mia. Hum? Le sipa nidomin'le nidomin'le bandy ny sipany an tamin'ny tomobile, zay ny fandihan'le tantara zany an, de maty le kala, maty le sipa. De hoe nitsoaka le boay kely. Naheno an'izay tantara izay tsika de samy nanao ny alahelony daholo, samy naneho ny hatezerany tao amin'ny Facebook, samy nanao ny ny hatezerany daholo. Bon, za tsy hiteny hoe iza iza amin'izy roa no tena namako. Hum? Fa zao, namako daholo izy roa. Aleo atao an'izay mba hahafanina ny alika maty eto. Ao anatin'ny resaka predator ihany tsika. Efa nisy menace tamin'izy roa ireo, izy mitsam ireo. Ny olona mahafantatra, ny olona mahafantatra an'iny boay kely iny ao Analamahitsy, raha misy olona 100 mipetraka ao Analamahitsy a, ny 90 mahafantatra an'iny boay kely nosamborin-drahalahy iny. Fa iny bandy iny a, i bandy iny génie, génie amin'ny informatique. Iny boay kely nosamborin-drahalahy iny hoe lazainy hoe sipan'i Mia iny a, nandona an'i Mia tamin'ny tomobila dia nitsoaka. Fa iny bandy iny zany an, ny tena problème zany de zao, hitan'le boay kely iny an, ny faillan'ny predator. Hainy ny dejouer-ny, tafiditry ny daty, hainy ny dejouer-ny predator io. Zay no tena zavatra mitranga. Fa izay moa zany tsy ho entina, tsy ho hitanareo amin'ny gazety an, tsy ho hitanareo amin'ny télé an, hoe izao ny zavatra marina. Tsy afaka hiteny mihitsy aho hoe diso le boay kely. Azonareo o? Tsy afaka hiteny an'izany. Ny vokany zany zao a, mipehan-drahalahy le bandy kely a, de nigadrain-, mipehan-drahalahy Mia a, de nigadrain-drahalahy le boay kely. Mia zany tsy prévu mihitsy, tsy prévu mihitsy Mia hoe hovonoina, hoe maty ohatran'iny. Tsy ma- tsy tsy mandeha ma- tsy mamoa fita-mandry ny ray aman-dreny akory. Fa tsy nisy moyen mihitsy hisamborana an'ilay boay kely iny, tsy manana dossier mihitsy iny boay kely iny an, fa dia natao fotsiny hoe ny haingana hisamborana anazy dia créer accident ohatran'ireny, dia izy tratra iny an, dia nosamborina, natao ilay accident dia nosamborina izy, hum, zay, zay, taperiko ilay tantara, zay ny fandehan'ilay tantara ka ny tiako tenenina anareo dia izao. Nasaina niteny ny ray aman-dreny, nasaina niteny daholo ny ray aman-dreny anankiroa, na ny ray aman-drenin'ilay boakely na ny ray aman-drenin'i Mia. Nasaina niteny tao amin'ny Facebook, nasaina niteny tamin'ny haino aman-jery fa avereno jerena dia diniho tsara hoe mitombina ve ny zavatra resahan-dRareo. Zay. Nahazo menace ny ray aman-dreny ilay boakely migadra io amin'izao fotoana izao. Hoe tandremo miteny ny zavatra marina. Mihinana daholo izy ireo raha vao misy mamoaka ny marina ao. Tsika aty afaka miteny. Nafarana koa ny ray aman-drenin'i Mia. Tsy miteny ny zavatra marina fa dia hoe ny vonoin'ilay boay kely dia izy io. Ka zay no ataoko hoe tandremo ny predator, tandremo ny telephone fa hain-dry zalahy io a, na Airtel io na Telma io na Orange. Hain-dry zalahy io telephone io a, ary anazy io. Zay ny zavatra mitranga, zay ny tantaran'iny hay, fa hafa ndray moa zany iny tantaran'iny le vonoin-drafozana iny, iny tsy hiditra amin'iny aho, fa zay ny tantaran'io predator io tena tiako atao aminareo a. Mitsimpona olona ny predator, mitsimpona olona hatramin'izay ry za dia mitsimpona olona managadra olona. Tsy re tsaika, tsy re tsika. Fa dia zay, mamerina indray aho amin'ny Rajoelina tonga eto. Dia miandry aho a, vorio ny diaspora, le manakihana an'lah mihitsy antsoina. Zay manana ho lazaina. Dia zay zany. Io moa zany ny hamarinako azy fotsiny hoe be dia be ny délégation tonga eto a, tany nentin-dRajoelina. Tsy mampaninona azy mihitsy ny mitondra amiko ny vola misy, ny volantsika malagasy misy hohanina. Dia zay zany fa dia aza matahotra, aza matahotra mihitsy na eto izy na tsy eto izy, aza matahotra fa tsika tsy haninona azy akory eto. Mety misy zavatra mitranga any na izany raha hoe raha misy ny occasion fa ny antsika ao Madagasikara any izy no antsika ataontsika mihinana. Zay ara fa dia salut daholo.